Vavaka ho an'ireo nodimandry. Vavaka mandritra ny herinandro fanampiana amin'ny fanahy mijaly ao amin'ny fandiovana. Andro 7 Sabotsy. Amin'ny anaran'ny Iray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina. Amen. Miaraka hivavaka isika. Ry Tompo Andriamanitra mahefa ny zavatra rehetra, mangataka aminao izahay noho ny ranomasina mivoaka avy tao amin'ny lany von'i Jesosy Kristy Zanakao, teo masan'ny reniny masina sady nampahory-mafy azy, mba hamonjenao ireo fanahy mijaly ao amin'ny fandiovana, fa indrindra ny mpanomponao. Ary koa ireo fanahy izay tia sy natoky indrindra ny masina Maria ireny, mba ho tonga haingana any amin'ny voninahitra ao, ka hideranao miaraka aminy amin'ny taona rehetra mandrakizay. Amen. Rainay any an-danitra, ho amasinina neny anaranao, ho tonga neny fanjakanao, ho tanteraka neny sitraponao ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Omeo anay anio ny hanay isan'andro, avelao fahotanay, tahaka ny amelanay izay nanao ratsy taminay. Aza avelanao ho azy ny fotoana mandratsy izahay, fa manafahanay amin'ny ratsy. Amen. Arahaba ary Maria feno soavana, ny Tompo ao aminao, no soavina no vehivavy rehetra ianao, ary soavina i Jesosy nateraka ny kibonao. Masina Maria renin'Andriamanitra, mivavao anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro-fahatesanay. Amen. Iarahantsika manonona ny salamo 30. Ato ambody antsanao no miantso anao ry Ave, Tompo eno feoko, aoka ny sofinao anie hiaino ny feon'ny fivavahako. Raha amitana ny fahatsiarovana ny heloka ianao ry Ave, iza no aharitra Tompo, fa ao aminao famelan-keloka mba hanajan'ny olona anao. Manantena ny Tompo aho, manantena ny fanahiko, ary miandry ny teniny aho. Maniry ny Tompo ny fanahiko, mihoatra noho ny an'ireny mpiambina ny fipoahan'ny andro. Apetroa amin'ny Tompo ny fitokianao ry Israely, fa ao amin'ny Tompo misy ny famindrapo. Ao aminy no misy fanafahana miompampana, izy no hanavitra ny Israely amin'ny eloany rehetra. Vavaka ho an'ny fitsarana mandrakizay. Tompo, omeo fitsarana mandrakizay ireo maty, ary eo ka ny fahazavana mandrakizay hanazava azy ireo. Engany mba handre-piadanana noho ny famindrapon'Andriamanitra ny fanahin'ireo kristianina efa maty. Amen. Tompo, eno ny vavakay, ary eo ka ny fitalaonay ho tonga eo anatrehanao. Miaraka hivavaka isika. Ry Andriamanitra mpahary sy mpamonjy ny mino rehetra, omeo famelan-keloka tanteraka ireo fanahin'ny mpanomponao nodimandry, mba amin'ny vavakay feno finoana dia azo ny famindraponao sy ny famelanao izay nireny hadray izy ireo, amin'ny alalan'i Kristy Tomponay izay velona sy manjaka mandrakizay. Amen. Tompo, omeo fitsarana mandrakizay izy ireo, ary aoka ny fahazavahanao no hanazava azy ireo mandrakizay. Engany mba handre am-piadanana noho ny famindrapon'Andriamanitra ny fanahin'ny kristianina efa maty. Amen. Amin'ny anaran'ny Iray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina. Amen.